Vavao avy eo anivon'ny ministeran'ny fiompiana anisan'ny vina izay tratrarin'ny ity ministera ity amin'ity taona ity ny fela na ny fond de relevage izay karakaraina izay karazana tahirim-bola ho an'ny fiompiana raha ny voalazan'ny ministry ny fiompiana Iantaran'Andriamandrato Omaly. Ny andinindiny ary. Ny fel na ny fond de l'élevage no anisan'ny notsindrin'ny ministry ny fiompiana Iantaran'Andriamandrato Omaly teny amin'ny live hotel Andavamamba. Raha ny eritreretina dia tokony ho isy any amin'ny 700 tapitrisa ariary any izany fel izany amin'ny ity taona ity raha ny voalazany. Ny vina izay apetraky ny ministera fiompiana amin'ny fitela amin'ny fonksionalité satria hoe izy ity taom-pifidianana. Tsy hay loatra hoe vina fiezaka ve ny tokony zareo na sa lavitrezaka. Anefa moa ministera mitantanina dia tsy maintsy ilay mahasoany ministera sy ny firenena foana izany tokony apetraka. Ny amin'itya dia misy an'ilay atao hoe fond de relevage. Io ny zavatra dehibehibe mihitsy ho an'ny ministera ny fiompiana izay efa nanomboka ny asa izy io tamin'ny volana novambra mombe folo sy arivo. Inona moa io fond de relevage io? Izy io izany a efa vina efa nipetraka tamin'ny taona 2000 fa tsy izao akory izy io nipetraka. Tsy hay efa lasa lalàna izy tamin'ny taona 2006 tamin'ny novambra teo izany izy vao fa mapetraka tsara efa niasa ihany izy fa sarotra amiko ny hamaly anareo inona ny zavatra asako antenatena. Natao izy io satria ny fiompiana dia misetra aretina foana matetika toy ny zavatra mpiseho amin'izao fotoana izao izany zay mandripaka amin'ny tantely ny varoazy toy ny presse porcine africaine ohatra sino white spot izay loza amin'ny tantao ho an'ny tolavety. Inona nefa mpiseho telobory izay alàna ny ministera fiompiana 3 milliard izay ohatra faingo isanjato fa budgetn'ny gouvernementa dia tsy mahasana karakara anyreny aretina ireny. Ame ohatra ny peste porcine africaine zao ohatra tsy manao déclaration mihitsy ny tioky hoe misy ny peste porcine africaine io satria nahoana tsy afaka miandaminyze ny ministera ny fiompiana dia tsy lazainy hoe misy io fa vonoanina ny kiso ary ny peste porcine io tsisy fiatraikany amin'ny olona tsy dia vonoany ny kiso dia midiny ihany izany hoe maty le hoe kiso fa misy vola miverina eo aminy eo. Raha ohatra izy mantsy manao déclaration dia ny fepetra tsy mantsiraisy ny ministera dia tsy mantsy vonoana ny kiso rehetrarehetra zay misy eo amin'ny faritra io virus io. Izay anefa tsy afaka manao la indemnisation rehefa miasa io fel io dia azo atao mihitsy ny miandamize an'ireo mpiompireo. Ny fel na ny fond de l'élevage dia tamberibidy avy amin'ireo mikarakara ny tontolon'ny fiompiana sy alaina avy amin'ireo entana azo avy amin'ny biby na d'origine animale. Ny ministeran'ny fiompiana moa no manome ny fahazahoan-dalana manavatra ireny entana ireny na ny autorisation d'importation. Raha nanontaniana mikasika ny mety fiatraikan'izany fela izany eo amin'ny vidin'entana ny ministry ny fiompiana dia nilaza fa na misy na tsy misy izany tahirim-bola ho an'ny fiompiana izany dia efa nisy foana ny fiakaran'ny vidin'ny atody ny hena sy ny hafa koa. Omaly moa no notanterahana tetsy amin'ny live hotel Andavamamba ny lanonana fiarabana tratry ny taona ny ministeran'ny fiompiana ary niaran'ny faly avokoa ny rehetra.